Amin'ity andro zoma magnifique androany ity. Hiarahaba anareo ato amin'ny YouTube tsika dia hanomboka. Salama daholo. Akory aby tsika. Hiresaka foana tsika zany amin'ity resaka Base Toliara ity e. Ary aza taitra nareo raha mahita zany hoe novaiko le izy hoe Base Toliara, satria le izy zany tena raha atao zany ny tena lazana azy, raha ohatra hoe amin'ny teny ohatran'ny hoe maivamaivana manko izy zany tenena an'izany hoe Base Toliara zany, fa raha ohatra izy tenenina amin'ny ozy le raha namanao anatin'izay hoe ao anatin'le commentaire nanaovako an'io hoe Base Toliara io, de ozy hoe mba ataovy amin'ny teny gasy hoe Monsieur Fleury. Sahirana ihany aho hiteny an'izany amin'ny teny gasy, satria ny tena marina nefa de le tena amin'ny teny gasy mihitsy ny tena zavatra mitranga, hoe tena ataovy mihinan'ny IEM any reo, fa ny antsika sauce de sauce, fa zay fitrangana eo fitrangana. Na inona na inona hoa lazaina, tena mbola mamerina aho hoe ny raharaha miankina amin'ain'olona, mi-hypothéquer fiainan'olona, mi-intenter risque ze péril, hatramin'ny hoe tena mety hahafaty an'le olona mihitsy, ary tsy mba ray na roa na 10 na 100 na 1000, fa ho aman'alina mihitsy, de efa acte criminel zany, ary tsy havanana mihitsy amin'iza n'iza. Tsy azonao atao mihitsy ny mihavana amin'ny hoe iza n'iza ao anatin'izany resaka zany. Ao le izy. Tsy nisy hatreto fanadihadiana. Tady foana ianao isan'andro zany e. Hoe sao de mba diso aho, sao de mba diso aho. De manao recherche ianao amin'ity resaka terre rare ty, tena manao pari aminareo aho. Tokony hisy débat national amin'io, tokony hisy hoe ray sy ray mihitsy hamarina ny tenin'izy roalahy ankeo. Hoe alefaso eto le DG hiady hevitra aminay e. Fa nahoana moa le gouvernement zany no lasa miaro an'le projet? Tam tadidiko tsara an, tsy hiteny anarana société aho. Recruté tao aho en tant que consultant zany an, amina resaka gestion de conflit. Satria matetika amin'ny resaka grand projet itony dia tsy maintsy misy tany négocier-na, misy propriété tsy maintsy négocier-na, misy fananan'olona tsy maintsy négocier-na, ary mahatezi-dr'olona io. Misy fasan'olona tsy maintsy resahanao, mahatezi-dr'olona io. Izay zava-dray mila olona hoe mahay miresaka, tsy hoe mahay miresaka fa mahay mandanjalanja tsara mihitsy amin'ny resaka, mahay mitantana an'izany atao hoe conflit e. Amin'ny resaka hoe ato izy mahazo le olona, de ato mi-gagner le projet, de samy mahazo eo daholo, samy tsy maratra. Mila finesse zany zavatra zany fa tsy à la portée de tout le monde. Ity zavatra ity nefa tonga de manta be fotsiny zao, tonga de manta be, tonga de kapohina, na hohanina tsy hohanina de tonga de efa eo ny gendarme zany manamboatra ny fika rehetra. Tsy izany ny gestion de conflit, tsy izany ny gestion de crise. Signe d'incapacité totale zany ary signe de panique. Dès l'instant ianao mampiasa force ao anaty négociation. Tsisy zavatra tsy vitan'ny fifampiresahana, tompoko. Rehefa ho tonga ambony latabatra, samy miaro ny intérêt-ny, tsisy maharatsy an'izany. Fa ity zavatra ity no tena marina, dia ngambany le navoakan'i Gasy teny ankeo hoe misy vola ohatran'izao le ozy izy, ohatran'izao ohatran'izao e. Efa manomboka manangatra koa anga Antelme Raparany hoe. Ianona anie ny tena patron ny bois de rose. Tsara ho fantatrareo an, rehefa nandeha ny drafitra hoe vonoina ny témoin gênant rehetrarehetra momba ny bois de rose, mbola velo le Antelme io, Andriamparany, raha Andriamparany, tsy haiko na mino ahy izy am'izao ora zao na tsia, fa raha tsy mino izy de mba kitio kely le zay akama mihaino any hoe miresaka momba anao ngia Fleury Rakotomalala. Mbola mivelona ngia Antelme Randriamparany. Malheureusement ngia John Elita maty, fa ny tenako zao de niantso ny prévenir anazy roalahy o raha John Elita e. John Elita zany concurrent ako zany tamy resaka famarotana équipement ana resaka ino ty izy teo, ordinateur. Tsy na concurrent anay de zao zay nanao conception na logiciel, mivadika an'izay zay taty aoriana, fa tany amy fiandohan'ny resaka approvisionnement na ordinateur avy any Singapour sy ny karazany io, tena concurrent zay. Dika zany mety tsy de mifankahazo fa mifampiatsaratsara velatsihy fotsiny, fa tsy fantako moa na fantany hoe zany ny tena tompony Computer Center tamin'izany andro zany, fa tsy Andriamatoa ny Rady Rafalimanana, fa tsy fantatra zay na fantany na tsia, fa dika zany tsy de mifankahazo firy zay, fa tsy nanakana azy zany satria hain'olona le izy niteny hoe Rajaonina Elita. Za tsy manao elahy anazy zay aloha, mielahy ianao Madagasikara fa ho vonoin-dralahy ianao. Rantelme, Antelme indray namako, mbola namanamana par Facebook no nampinamana anay. Io zany HVM, fa tsy le HVM hoe tena hoe le extrémiste be, na de tamin'izany contre ny HVM ara de niteneniko Antelme. Miala tsiny atoko Antelme Raparany. Ry tovolahy hoa, monsieur le ministre hoa, monsieur le député, ohatrany misy drafitra maty paika anie any hamonoana anareo hoa e. Olona nareo, olona roa nareo no tena cible hoa. Tena za koa vao eo ozy izy no misy miteny anahy an'izany, gaga hitanao ary zao na. Elao pa hoa ireo pa. Efa manomboka manao ny ampamoaky ny Antelme io, fa tonga angamba ny fotoana am'izao fotoana izao, ary isaorana anazy zany fahasahiany zany, tohizo, fa raha resaka tena mbola hoe resaka fitsarana aty andafy zany, sahako miteny anareo fa ny fitsarana frantsay tsy azon'ny olona ampiasaina ho atao bras armé. Anisan'ny vavolombelona zany ny tenako, ho avy ny fotoana ilazako ny détail maromaro satria tsy mbola androny zao, fa ho avy ahako amin'ny angady sy ny arina ho ataontsika ampitomboantsika ny privé am'izay fotoana zay, fa ho faly nareo, indrindrindrindra ianareo mpanaraka ahy. Zao a, tsy mampihavana aho a, ary tsy havana ity resaka hoe fatin'olona en vue ary hodina mikipy fotsiny. Asa matim-bola avy aiza na maty le vola ave de efa tena tsisy eritreritra intsony hoe tsy mety ty zavatra ataoko ty. Zay zany tena miteny aminareo. Alors angaha ty midémissionne, efa betsaky zay saosy niditra zay. Tena hoe tena aleo za hidémissionne fa ohatrany tsy hety amy principeko ty zavatra atao ty. Nitady aho aka nitady, tena teneniko anareo zany, tena cause zany e. Nitady aho, nitady hoe aiza no misy exploitation ana terre rare ka tsisy problème. Aiza no misy exploitation ana monazite ka tsisy problème. Tady aho. Nanomboka tao anatin'ny 2 andro zay fa tsy nahita. Alefaso ny défi, avoay eo raha tsisy conséquence mitovitovy amin'ny Tchernobyl. Tsy maintsy mivoaka ao foana ny hoe rano toxique sy ny rivotra toxique ary radioactif. Tsy maintsy mivoaka ao foana hoe au bout d'une quinzaine d'années. Mi-céder le barrage. Am'le barrage de rétention d'eau zany. Marina ny tenin'ny Siteny hoe 60 mètres cube par heure izy iny za isaky firy minitra izy teo. Marina iny. De calculeo zany hoe ao anatin'ny firy taona. De ho aiza daholo ireo rano ireo, de firy taona, afaka firy taona io no hoe tsy radioactif intsony? Non. Tsy maintsy zany rehetra rehetra zany andrasana hoe andrasana zany le enquête sy ny impact environnemental, mais qu'est-ce que vous allez attendre? Il y aura rien de beau, il y aura rien de magnifique. Le paysage actuellement sous la couleur de sable, c'est-à-dire doré somary ohatran'ny mavomavo tsaratsara io. Rehefa mivoaka am'izay le monazite ka tsofin'ny rivotra am'izay le izy, lasa grisâtre daholo ny tanàna iray manontolo. Lasa grisâtre ary maintimainty ohatran'ny any anaty inona izy teo? Any anaty afobe misy ny devoly. Fa le tsy rariny kosa zany. Ka zao, asa angamba namay zany Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Andry Rajoelina. Izy roa lahy aloha zany rehefa mafanafana ny lanonana de tsy hita izy e. Rehefa mafanafana ny lanonana de tsy hita ry lerony. Fa rehefa raikitra ny hoe akametraka samboady, raikitra ny koasakoasa sy ny kosakosa sy ny cocox de efa iny eo. Cocox hoa, parady. Iny moa ilay nasiako fitenenana hoe inona moa ny idiran'ny business-n'i lery amin'ny fametrahana samboady? Fa zao mamay ny tanàna de tsy hita. De ny PM no alefa. Le côté de service. May ny tanàna de tsy hita. Tonton alefa. Le escabeau. Tohatra fiakarana. Ary izao an, io fidinan'ny PM tany Tuléar iny tsy fortuite iny na par hasard iny na coïncidence iny an, fantako ny olona na eh ndany ianao midina any fa zao, satria jerena ny composition avy eo, anareo anareo leroa tena tsy afeniko zany, androany nareo vao nanao politika de ohatran'ny la, hoy za tamin'le olona niresaka tamiko teo, ohatran'ny laboly io. Zay 8 ans, 7 ans de efa nanao foot. 8 ans, 10 ans de efa nahalala an'izany politique zany. Ianareo vao même pas 10 ans no manao politique de zay ve no ambakainareo ny politique? Azokazoko an-tsaina mihitsy le mandeha an'le hoe hidina any Tuléar PM. De iny PM tonga any. Jerena manodidina ny PM tsisy élus locaux. Fa nankaiza ny député an'ireo circonscription anankiroa ireo? Raha tena hoe hisy débat zany entina any, nankaiza Siteny tsy nantsoina? Ary Siteny eo ihany satria ary amin'ny mpanohitra. Fa angaha zany hoe tena tsy ilaina zany le député, le élu ao anatin'le circonscription, de any ianao ry Toto, any ianao ry Timka Roberto. Hafahafa an! Signe de panique ou signe de division ou signe d'élimination, ça sent pas l'odeur sainte zany e, c'est un peu tsy fantatro ny fofon'ilay izy zany fa de ohatran'ny hoe tena fantatro an, d'où ça vient, d'où ce coup-là il vient, je suis pas dupe. Lasa aloha vetivety aho hamaly olona. Vetivety tompoko a. Kanika le zavatra mitranga raha tokony hiety de lasa mi-tourner vinaigre le izy, lasa any amy zavatra tsy mandeha. Niezaka zany ny APM i-invité ino ty izy teo, niezaka ny APM i-invité an'ireto olobe an-tanàna, ny tompon'ny tanàna sy ny karazany. Misy tonga tokoa, fa raha omeko ohatra nareo zany hoe ahoana ny tena réaction tao anatin'ny, inona ny zavatra tao anatin'ny sain'ny olona? Saina voalohany tonga saina voalohany tonga aloha de zao no tenin'ny olona: fa mba taiza moa zalahy reo tamintsika tratran'ny cyclone be, tamintsika dibo-drano be iny? Fanjakana marina moa re zalahy toy? Tamintsika dibo-drano be iny tsisy hita zalahy. Fa ty tsika io rakofan'ny fasimainty, terre rare de ito zalahy tonga. Ary rehefa tena tonga tokoa zany tokotokoa amin'ity zavatra mahamay be ity de tsy hita indray reto bandy reto. Nefa ny sosy efa azony. Zay zany ny réaction anankiray hoe tamin'izay voan'ny cyclone tsisy hita reto. Reto izy ireto tonga eto. Rehefa nantsoina ireto zanadriaka, mba tongava nareo nampanohatra re. Mpanjono vitsivitsy no tonga tao. Normal be satria ao anatin'le combat sady tsy hitany ny olona arahany, tsy hitany ny gasiteny. Ao anatin'le combat raha misy olona te hiaraka aminao raha de misy manontany hoe fa ahoana moa i Tinoka vepanina ny tsato. Zany hoe misy ohatra misy film zany hoe izay no mahavita an'io de hoe tena reveko na hoe tena hoe any ianao misaka any ianao fa tsy hafahafa hoa. Tena za zany mieritreritra hoe efa misy ve zany le hoe division anatin'le ekipan'ny Andry Rajoelina, na hoe aminay mpanao handball manko zany de somary blocage, miakatra le défense de bloquen'le ankiray izy le miakatra iny, de misaoty eo ambonin'le blocage le tireur zany, le défense na le demi centre, de maty ny baolina. Zatrany hoe tratran'ny blocage zany nga Tonton de hiakatra tonga. Ary ny zava-doza ary angamba de mety hoe invité sa tsy invité, hoe tongava ianao miaraka aminay na aminy. Ohatran'ny hafahafa angamba ny mety possible ve hoe mety tsy mifankahazo ny PM sy ny VPAN, nefa raha ny fahalalako ny renseignement ohatran'ny tsy zany an. Nefa tsy fantatra e, tsy fantatra fa de io moa ny filoham-pirenena manome ny baiko hoe i anona sy anona no mandeha ny any, de ahoana Andriamatoa filoha ny élus locaux? Aa ianao no mankany. Asa mety zay na ny tompon'ny mission koa no hoe zaho any fa tsisy élus locaux zany, tsy mila andreo fa za mahavita. Tsy fantatra intsony fa de zaraiko aminareo zay raha ny vaovao heno zany dia tsy hitarika fandaminana akory le zavatra fa vao mainka raha mitarika fizarazarana, satria gaga ny olona hoe nankaiza moa ny olobe anay, ny olobe an'ireo olona ireo dia ny député anankiroa, Siteny sy nga Tinoka Roberto, gaga ny olona. Hoe naninona nareo no nidodidody taty, tsy nidodidody taty tamin'ireo délégation ireo tamin'ny cyclone. Zany ny soratra alefan'ny olona aty e, efa tamin'izay voan'ny fahasahiranana. Ah tena na minisitra koa tsy haiko, tsy haiko. Zay zany angamba ny androany fa de hovitaintsika. Ho antsika hanatrika ny émission amin'ny lahady an, de atao hariva le izy hoa noho ny reto le namantsika any Etats-Unis, de asa amin'ny 7 hariva any no ataontsika manomboka na amin'ny 6 hariva, amin'ny 7 e, amin'ny 7 any Madagasikara dia hitantsika eo nanaovana azy dia. Fandinitsika tonga tany mifampiresaka hatrany 11 avril, tonga tany Toliara, vaovao amy Kolo TV zany atao amin'ny aninato raha mba henona hoe délégation ministre ny fitsarana koa tany oeraoera fampitahorana e, tsy hoe tena hoe angamany mifampiresaka tamin'ireo tompon'andraikitra zovity miaramila, reo mpinoana ara-drazana na andrasana vaovao sy ny hevitra tapaka aorian'izao zay zany ka dia mitovy amy lazaiko teo ihany na amin'ny sary sy ny zavatra mivoaka raha fa dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana ho talahin'Andriamanitra daoly. Salama jiaby, miarahaba azy ireo, tsy miarahaba azy ireo intsony ny vahoaka, mazava ho azy, tsy miraharaha azy ireo intsony ny vahoaka, mazava ho azy zay zany hony hainy resaka tany iny ka de mbola tsara jiaby sady mamaky commentaire amin'ny olona manko. Bon, raha misy fanontaniana de apetrao, fa raha tsisy dia ifanao veloma tsika. Ataovy ny réservation anareo ny amy lady ahoana ny fahitanao ny fanambaran'le deux président iny androany? Merci. Za aloha miala tsiny fa tsy afaky hiditra amin'iny satria ny antony de zao: za zany efa tany amy 2019 aloha ny teny anareo hoe raha vao resaka Ravalomanana zany dia aza manofy nareo fa tsisy tolona ho tanteraka ary ho potika fotsiny eo nareo reo no faty gadra sy faty inany tady kiraronareo ary ny tolona tsy ho vita. Efa nanomboka tany amy 2009 ne ty tolona ty tsy miala tsiny manjary sao de ohatrany manam-pahavalo aho raha vao miditra amizay, fa aleoko tsy miteny, mangina. Événement ve iny sa tsy événement? Tsy haiko, miala tsiny aho fa tsisy ninona azo antenaina am'izany Marc Ravalomanana zany e. Zay, ndao hifanao veloma, veloma tompoko.